Ary kofa feresa fanahy, fandriganana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny tratsony ny tambitamby. Ary kofa feresan'ny fanahy, fandriganana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny ratsony ny tambitamby. Izany renin'ny faharatsiana moa fe tsy Babylona, mpanimba ny hasin'ny mpiara-belona, te hiara-bonina, hanao safa-panina, falofan'ny aloka isan-tokantranona, firifiry ny fay very fanahy mbola velona, le aloka mielona tsy te hionona, mitady seho harapany, mitady seho haripany, rombotra manatanteraka ny sitrany. Ankehitriny ny tany manaraka ny baiko ny katso-tony, zay ny tiany, zay ny teniny, Babylona ny reniny, ha, ze manaraka azy ihany no anenina, sarotra renina, sarotra ron'ny harena, ny nofo ka tsy malala ny fitaky ny fanahy, ze takiany tena, reo zay tianao kazonao, takalon'ny fahaveresanao. Koa fahaveresa fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny tratsony ny tambitamby. Ary koa fahaveresan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny ratsony ny tambitamby. Raha tsy atelina ka ataovy ny soa tsy hanenina amin'ity fiainana feno fandringana tsy hay afenina, nefa ny adin'ny sasany be marenina tsy ho renesina, nefa ny fahavereza mananontanona, ny aloka mandalo ohatry ny rivotra mampitapy mafana, ka diniho lalina fa ny faharatsiana mandinika sesianina, tsy ho ny fananina fa efa nibahana ao an-tsain'ny olombelona ilay toetra mora ratovina, nefa handoro amin'ny fahaverezana, ka be aza lolohavy ny fiainana handratra, dia ho hita voapoaka toy ny haratra, ka mba apetrao ihany le fandribaratra. Ary koa fahaferesa fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny tratsony ny tambitamby. Ary koa fahaferesan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitepitepy, famaisana ny ratsony ny tambitamby. Manova mety fa ho avy ny famaisany lery maizina, ho avy ny famaizana, ahita faisana any ambany lanitra, ze manao ny tsy rariny, ze manao ny tsy mety. Manao ny tsy mety, ataovy foana le mety, mba hoe tanika na besin'ny maro, mba tsy ho very lany anatin'ny tena hoe famaizana lalim-paka, ah, ao anatin'ny fahaverezan'ny fanahy. Ary koa fahaverezan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitebiteby, famaisana ny ratsony ny tambitamby. Ary koa fahaverezan'ny fanahy, fandringanana miandry, ohatrin'ny afo mandoro ny tady, fanandevosana ny tody miampitebiteby, famaisana ny ratsony ny tambitamby.